Mbala tsara korialy. Nisy olo nandefa message taminakahy nagnontany hoe raha aby reto, de eto occasion-nakahy mamaly izy satria maromaro koa hitako mitovitovy ka aminazy fa mety tsy dia nisy fotoagna fo hoe izy nietritritry, fa izy ty zegny mety samby amin'ny interprétation anazy, fa aleo zegny hazavaiko amin'ny hendriny zegny mazava. Nisy madamo nandeha nagnamboatra trombanazy, nandeha izy nagnamboatra trombanazy, izy koa fa vita trombanazy nahadigny enienim-bolagna zegny izy niroso amin'ny fampisikinana tsao tafanjava zegny après 6 mois zegny hoy izy nampandroso fampisikinana izy. Nampandroso fampisikinana io déjà izy tsy nagnontany reo fanjakana anazy io hoe prêt rô ampisikininy, fa izy hempaka fady mampijaly fiaignana anany, maro loatra raha tsy hoanigny, ke izy tompony fo nandray décision ampisikiny izy fa nividy lamba. Bon, antsika tsara fa fanjakana aby io managna saignindreo manokagna, managna maro normalement, fa itsinjery zegny magnondreo koa hoe nampisikininy ny fanjakagna. Izy koa fa nampisikininy fanjakagna, madame ty mipense fa izy koa fa voampisiky ny fanjakagna, fady jiaby zegny obligatoire zegny hafaka o eritreretrinazy. Magnitelony madame ty koa nieritreritry fa izy koa fa nampisikiny tromba, après fampisikinana tromba vita raha jiaby, rizikinany zegny mipody normaly, vazaha anazy raiky fa tsintsinjery izy igny forcé tokony mijery izy satria izy fa nahatody fampisikinana fanjakagna, ke rizikinany mila mibiagna forcé. Dikan'izegny zegny fantsakana amin'ny placen'ny Zagnahary zegny atsika ty. Bon, aloha zegny ambara mazava, maro olo managna toe-tsaigny zegny, indrindrandrindra agnatin'ny fomban-drazagna ty, ary zay matetiky mahatonga sasany mitsipoka miala fôtony magnantegna izy amin'ny hendriny karaha zegny. Izy koa fa tsy magnaraka am'le heritreretiny karaha zegny izy zegny le raha ty, izy miala tsy manompo fomban-drazagna fekiny direct fa ataony fa hoe démoniaque midresse raha aby reto fa tsy magnampy fiainana karaha zegny. Zegny ataon'olo matetiky hoe lasa mifindra côté agny izy satria karaha zegny ataony mandiniky, satria hoe le tsy fahampian'ny fahalalagna reto ny raha tagnesan'ny sofy anareo zay zaza mandinika izy karaha zegny. Izy koa raha ohatra hoe anao nanagna raha mianjaka aminao, angala hevitry zegny rô, ataova mizara hevitry anao ndraiky hevitrindreo, hevitrinao tsy hevitrindreo tsy midika rô mianjaka amin'ny lohanao rô tsy anao, satria tamin'rô niavy tamin'ny lohanao rô tsy nanao babanao, rô tsy nanao reninao, rô tsy nitady daoko raha tadiavinareo fianakaviagnanao hoe amin'ny maha olombelogno anao fa tsy anao rô io. Indrindra anao managna tromba telo, ke izy koa boka anao fo zegny, anao za raiky fo misikiny lamba io, anao tsy tia sikiny sobaia, anao tsy tia cigarette, anao tsy tia paraky, anao tsy tia ngondrinondry zegny, donc hainao tompony fa izy tsy anao zegny raha ataovy agnatin'ny sofiny voalohany. Magnondroe izy koa raha ohatra anao nampisikiny fanjakagna, tsy forcé ireo fanjakagna aby io tsy maintsy hoe hamaha fadindreo e. Misy olo mampisikiny fanjakagna, fanjakagna tsy magnamia fady na raiky, malgré zegny après anao fa nampisikiny rô igny tsy magnamia fady zegny rô na raiky. Ya, mety ho meloko anao fa hoe ah, nagnino rô tsy nagnamia fady? Misy raha hitandreo mbala tsy eniky mivitrana zegny ao, misy raha hitandreo mbala tsy feno zegny avy rô tsy magnamia anao fady na raiky, malgré zegny anao fa nahavita fampisikinana nagnamia petra. Ireo tsy mijery vola torogninao io satria ireo io tamin'ny époque ndreo tagny rô io riche mpagnarivo, misy tamindreo io sasany impératrice, impérateur, Non, empereur baka plutôt, ampanjaka naventy rô tamin'ny époque ndreo, nanagna agnomby tsy haiko na andrivony, donc nisy vola be reo. Tsy anao nisy vola 1000 euro hely anao niany ke anao mieritreritra fa hoe anao zegny riche, ke anao afaka mitorogno vola amindreo, tsy jerendreo hely aby zegny. Tamin'ny époque ndreo rô hoe nisy vola la plupart ndreo, tsy volagna jiaby fa la plupart ndreo hoe nisy vola satria hoe roi, mpanjaka naventy mitantagna territoire naventy be. Ke izy koa ke anao ohatra hoe managna tragno étage telo fa anao zegny hoe te hitorogno fa za baka misy vola torotorognako vola agny, tsisy karaha iasandreo loha aby zegny fa amy voninahitry asima fo, donc izy mangigny. Tsy obligatoire zegny ny famotsoran'ny fanjakagna raiky fady. Izy koa raha ohatra ka anao zegny hoe tsy namahafady rô, tsy midika hoe izy tia hamono anao, tsy midika hoe ke anao zegny hoe naviany tsy antokon-draha fa misy raha hitany tsy feno, au contraire zegny. Fatiavany anao, misy raha tandremany zegny ao, misy raha mbola tsy fenony zegny. Fagnitelony am'ty resaka hoe izy koa fa nahavita nampisikigny tromba, tsy maintsy mibiagna riziky anao, tsy maintsy mpagnarivo. Vitakon'olo jiaby tsy mitovy e, na olo hambagna fo tsy mitovy vintagna. Anareo mety hambagna, misy olo tsy mitovy vintagna anareo, araiky mpagnarivo be, araiky sasahirana ary ke karaha zegny. Tsao anao nahita Felicia nagnamboatra tromba, un mois après vazahanazy nikaiky izy, tsy haiko, un mois après izy nahafaka fagnadignana, nahazo place tsara amy fanjakagna. Anao ndraiky nagnamboatra trombanao, zahagna 6 mois na avy ndraiky isaka 6 mois zegny hoe tsisy raha pare, karaha nahay nikorosy fagna fiainana ndraiky jusque anao tafianambotry vôriky amy fondinao, fondinakà namôriky izy io. Misy tsy question ny fondy za eto zegny hoe mi-essayer zegny hoe mizarazara, fa za magnano vidéo magnaraka koa za mizaha question hafa koa zegny mety agnazavako izy amin'ny le mahataraiky le fibignafan'ny rizikinao. Tsy question ny fondy ndraikindraiky zegny, tsy question ny fondy tsy nahay nagnamboatra asa, fa vintagnanao zegny, vintagna hoe somary helahela mamaly zegny hoe le vintagnanao. Misy vintagna maregniny, ohatra ataoko za zao io nagà karaha zegny, haiko za tompony tam'za mbola tsy nahay izy. Za re karaha na hitako raha niavaka be za ty koa, fa raha atao aminakà helahela zay vintagnanakà vao mamaly. Nin'olo misy hoe herignandro fa mamaly, même za migiaka ody mafaiky, za zay migiaka ody mafaiky. Nin'olo ohatra hoe tout de suite izy janga, ninakà une semaine naka zegny izy, raha zegny izy voregniny. Ke vintagnan'olo samby aminazy, vintagnan'olo helahela mamaly regny matetiky anao tsisy patience satria noho ny tsy fahaizanao vintagnanao, vintagna hoe hela mamaly. Misy vintagnan'olo malaky mamaly izy koa, raha ohatra fa misy raha atao aminazy betibetiky fo vintagnanazy igny zegny fa mibiagna rizikinazy jiaby, fa misy n'olo mahatry ela be, misy fotoagna raiky zegny vo mibiagna za rizikinao, ça arrive petit à petit izy vazaha zegny. Ke mba hoe fantafantara koa zegny vintagnan-tegna, fa aza hoe direct manambobôriky fondy magnino. Za eto hoe tsy za eto neutre, za tsy mijustifie hoe karaha ataon'ny fondy jiaby io tsara, satria misy ndraiky koa raha ataon'ny fondy tegna tsy manjary, fa amin'ny partie ny sasantsasany hoe misy hoe rizikinao igny mbala hibiagna fô, fa anao tsisy patience. Rehefa avy magnano asan'ny tromba anao, mila managna patience tsendriky, zahava tsendriky fandehan-draha, observe d'abord et après eo vao anao mi-accuser fondy hoe: "Ah, izy ty dônko tsy nety e." Bon, izy koa bôka ohatra hoe navy taogno aroe zahavanao tsy saronao vao io, dônko anao afaka mivolagna amizay, fa hoe à partir an'izay donc hoe tsy ya mety sarosarotra ndraiky aretanao taogno aroe zay, fa hoe bon, fa vintagnanao mahigny ino ma ny azonao atao zegny. Hely hoe koragna tsara haintsika agny, fa maro amintsika zegny mandiniky raha momba resaka karazagna fanjakana ty karaha zegny izy koa, fa tsy mamaly ny filany zegny le raha izy, fa contre izy, fa tegnany midriky la haine. Ary la plupart n'olo matetiky mankaratsy resaka fomba, ary matetiky olo fa gisitry ny fitanagna kakazo tagny izy koa, fa memy kakazo tanàna igny zegny hoe io amizay magnasary contre. Ary rô toketo aby anareo jiaby mpagnano zegny, tsy midika hoe ke anao nitana kakazo io, kakazo tananao tadiavinao ho masigny fô tsy eba raha andesanao azy igny, na andesinao nandrebireby olo efa tsy masigny izy igny. Anao amizegny magnano mipody contre i raha igny, hypocrite zegny gony araiky le mangery. Bon, veloma samy tsara samy maivagna atsika jiaby, igny ma tsakotsakointsika agny zegny kabaro araiky.